Manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy manasanao ampanajana anaraka ny vaovao antsika hatramin'ny farany ao anatin'ny zava-nisy nisongadina tamin'ity androany ity avy hatrany isantarantsika izay tsy nisy akory ny hetsika izay nokasaina vondrona sy antoko politika nokarakaraina tamin'ity androany ity tetsy Ambohijatovo sy teny amin'ny kianjan'Antsahamanitra Nilamina moa araka izany ny tanàna teto andrenivohitra Hita tetsy teroa kosa ireo mpitandro filaminana marobe. Tamin'ny ankapobeny dia Nilamina ny teny Ambohijatovo raha no heverina fa isany sabotsy mainty androany izay fidinina an-dalambe miaraka tamin'ireo mpanao politika sy ireo vahoaka mpanaradia azy. Laha fihetsiketsehana izay nokasaina ho tanterahana androany io dia nandray andraiky ireo mpitandro ny filaminana ka ny maraina teo dia efa nisy ireo mpitandro ny filaminana tonga teny Ambohijatovo. Hita ny famezivezy manodidina ny renivohitra ihany koa izy ireo nijery akaiky ny filaminana manodidina. Torak'izany ihany koa ny teny Antsahamanitra izay anisan'ny toerana saika amoron'ireo mpanao politika vahoaka. Azo lazaina fa Nilamina tamin'ny ankapobeny nanohy ny fiainana andavanandro ireo mponina sy ny asa aman-draharaha. Araka ny loharanom-baovao ihany dia ny maraina teo no nampilaza ireo mpanaradia azy ireo mpanao politika saika hidina an-dalambe ka ahemotra ny fihetsiketsehana izay nokasain'izy ireo atao.